Eto amin'ny rond point manoloana ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka eo Ambohidahy ihany. Mbola ao anatin'ny fifampiresahana mihitsy moa ry zareo sy ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao raha ny sary hitantsika dia natonantsika eny mba hahafantarantsika ny zava-misy marina ao anatin'izao fitokonan'ny Paramed izao. Manao ohatran'izao mouvement zao tsy misy sakatsakana, tonga tsakana ny objectif tadiavina ry zareo hoe hifampiresaka dia samy vita, dia nefany amin'izao zany hoe tonga eto zahay hoe tsy amin'ny ministère dia vita zay fotsiny anie ilay zavatra tadiavin'ny ankizy e. Izao izany no tena miato tanteraka, tsy misy interne eny anivon'ireo toeram-pitsaboana. Manerana an'i Madagasikara na CSB2 na CHU, CSB2, CHRR. Tsy hisy intsony izany service minimum satria misy namanay naratra aiza izy teo raha namahita teo président interne eto Antananarivo dia izay izany no mitaky fa zavatra tena takianay aloha voalohany dia ny ahoana kay izany e? Izany hoe fifonana ampahibemaso ataon'ireo mpitandro filaminana tsy nandatsa-jao anay ary efa mitaky ny namany any province mila mamono omby zareo solon'ilay raha latsaka amin'ny fomba maha malagasy antsika izany. Izay aloha angamba no Any ministère nareo dia mbola tsisy ministra aloha izany izao dia ahoana ny Hitanao a, na tsisy ministra ary ao misy olona mpisolo toerana ao. Dia izany hoe matoa izy napetraka ny fitondram-panjakana hoe hisolo toerana dia mahavita zavatra izy izany. Azonao? Manao ahoana ny lafiny karamanareo tamin'ny karamanareo? Tena kely, tena farak'izay kely. Izany hoe ny gendarme ary manala grevy a, herinandro dia mahazo ny karaman'ireo ankizy ireo. Tsy rariny kosa aloha izany e. Lanja basy ary zay zany a, tsy maintsy mitovy foana zany le fitokonana fa tsy manko na tsisy teny mihitsy zahay. Nandefa taratasy voalohany tamin'ny 29 a, tsisy namaly a. Nandefa taratasy indray tamin'ny 2, tsisy namaly a. Dia tonga tamin'ny service minimum, tsisy mamaly a. Zao tonga service zéro, mbola sakanana ihany. Zay zany le tena olana ary tsy hoe zay reto sakananareo a, fa ny fitsaboana amin'ny ankapobeany mihitsy tsy samy misy problème daholo na ny mpitsabo na mpianatra mpitsabo na reo spécialiste reo, fa zareo fotsiny tsy afaka manao hevitra. Le tamin'ny 29 dia tena inona le fitakianareo no Fitakiana tamin'ny 29 aloha hoe ampiakarina ny tambin-karaman'ny interne ary ampianganina amin'izay ny recrutement, satria tsika raha mahita fa isan-taona misy recrutement ana gendarme sy police 1000, dokotera zany efa tamin'ny 2022 farany recrutement, dia nefany misy fiantraikany amin'ny fianarana reto zanjinay reto ny tsy fisiana personnel eny amin'ny hôpitaly, satria lasa zay daholo zany no mijinja ny vokan'le tsy fahampiana, dia zay le antony ifampiresahana. Amin'ny ankapobeny, fahitanareo hoe le tontolon'ny fitsaboana malagasy eto Madagasikara mihitsy. Tsy sarotra ataoko ngamba fa samy mahita tsika ny hoe rehefa tonga any amin'ny hôpitaly ny vahoaka anankiray tsy salama dia ohatran'ny hoe taraiky le fitsaboana noho ny antony tsy fahampiana personnel. Zay aloha zany tena fototry ny olana, fa raha amin'ny ankapobeany ireo ankizy ireo matory vonona mbola manao an'ity tablier fotsifotsy ity dia madio zany saina. Mangataka sefo azafady tompo mba hifampiresaka. Manaja sefo aho, ndao mba hiresaka kely tsika azafady. Izao moa izany ny zavatra hita ety amin'ny rond point Ambohidahy ity ka avy amin'ireto paramètre ireto mangataka fifampiresahana amin'ny mpitandro ny filaminana. Tsika mbola mahay miaina e! Mazava zay teny zay, mangina aloha. Mangina aloha zanako isany a. Mangina aloha alika lesy. Mangina aloha zanako a. Mangina daholo. Miaraka foana mahita ny zavatra rehetra izay ambaranareo isika. Zay. Fantatra ny fampahoriana nataon'i Zely anareo. Mangina aloha! Ay fa iza koa? Hatramin'izay rehetra rehetra. Hatramin'izay. Mangina! Tsy azo averina intsony Zely. Tapitra elo anankiray. Tsy fantatray izany atao. Ay, tsy fantatry zany. Firemanese. Faharoa, ny bourse-nareo dia fantatra fa kely. Miantso tsika miaraka. Tsy maintsy hampiakatra an'io président. Efa nanome toky izy. 6-0. Dia fahatelo a. Mangina aloha fahatelo. Henoy tsara. Tsy misy olona afa-tsy nareo eto a. Étudiant en médecine, jereo, tsisy eo. Ay, eny, interne nareo. Zareo no mitaky ny zoany io. Dia maninona ny ilavan'olo maro fa zany? Tsy hiady aminareo reo na kely aza. Mangina aloha. Mangina. Eno a. Fatana-pira io. Sasady anao hoe. Tena tangena nareo ankizy avy ino ary natao e? Zasy miaramila anao ah. Zoky sazady anao hoe. Inona no Mazava aloha e. Misy andrakanareo ato nandray azy. Zay aloha. Efa fantatro, efa hitako daholo zay. Tokony alefa aloha le présentation matay be ah. Tsy sanatria ny vava hoe hanao tsinontsinona ny fitakianareo. Tsy sanatria ny vava. Efa re zay. Efa fantatro zay. Faharoa za tsy mpandamindamina akory sanatria ny vava. Hein? Fa zoky ray aman-dreninareo. Dia zao no izy. Izao no izy. Juste tsy misy afa-tsy nareo mpianatra Indray zao bourse indray ny niakaranay miaraka ato amin'ny eo, ah. interna. Eh. Dia mbola misy dokotera namanay maromaro ao. Izao a. Hein? Izao no izy. Averiko le farany. Izy. Samy miantsara anareo e. Ianareo a dia sarobidy eto amin'ny firenena. Mangina aloha e. Zay misy Tsy maheno daholo. Fa izao, ianareo a, ny fitakianareo dia mazava. Mazava. Mila mpampiresaka ny tompon'andraikitrareo a, ao amin'ny ministeranareo. Afaka manao zany filaminana nareo. Mangina! Mangina aloha! Mangina aloha! Za zao miteny aminareo dia milalao aminareo. Dia miteny aminareo a. Sao dia afaka mamerina. Mangina aloha! Mangina aloha rankizy. Zay président. Fantako aminareo. Afaka miteny nareo a. I président miaraka amin'ny. Hoteneniko moramora sady Ray aman-drenin'ny internat. Zanako internat. Zay zoky zany zany ianao e. Ray aman-dreninareo internat. Ataovy vitanareo mety ny zanako. Ataovy Mahazo mandeha any amin'ny ministera ho anareo. Efa ao ara ny lalana e! Ao ara ny lalana fa mahazo mandeha zay e! Perte du temps tsisy. Ray aman-dreninareo a. Hitanao, ampalajala be, mandehana mihitsy fa aza mamono. Aza ody teny lisa. Rehefa teny lisa dia ody a. Anazy miditra ministère zay dia zany lalana e! Miaranareo no tonga avy aketo. Miaranareo no tonga avy aketo. Satria miaranareo no mandeha. Mazava. Solontena mankany amin'ny ministera. Zanaka hendry nareo fa tsy zanaka ma. Hendry nareo rankizy a. Velona ray aman-dreny anao a, tokony manampy an'le zanakao mitaky e, fa tsy nao ndray no miroso aloha any sady tsy velona. Ianao ndray le tena tena dia Mangina! Mangina aloha! Nareo promotion valihy fantako daholo. Satria.